Tonga sova eto amin'ny kaza 18 iny angaly. Vonona tsara ary manome toky fa marin'ny fanontaniana rehetra. Eny. Iza no anarany tarika voaloha? Iza ny anarany tarika nisy anao voalohany? Ny tarika Rolf. Kokoa, inona kay ny tenina fitaizanao feo? Dia efa ela ve ianao sy Rolf no niara-niasa? Merci. Eny, le fantana voalohany hoe inona ny fitaizako feo? Be resaka be, no? Dia le hoe fiaraha-miasa niaraka tamin'ny Rolf efa nanomboka tamin'ny taona sivy roa arivo. Toy ny ahoana ka izany hoe miara-miasa sy miaramila mivady izany? Mahafinaritra be. Mahafinaritra satria mitovy fitiavana dia mitovy tanjona dia mandeha tsotsotra kokoa, moramora kokoa noho ny hoe miara-miasa amin'olona hafa angamba, satria mifankafantatra kokoa. Tsy le ara ve ny fiavianao ao am-po? Izany hoe averia mbojoky zahay a. Fa izaho teraka tany Juliara dia ny fianakaviako teraka tany lehibe tany dia tiako Juliara. Inona kay ny tena nahasarika anao tao anatin'ny tontolon'ny mozika sy zavakanto? Tiako le mozika, tiako le zavakanto a. Dia tsy haiko hoe inona moa izany nahasarika ankoatr'izay fa tiako le izy dia. Ianao ve nanaraka fianarana manokana momba ny fihirana? Sa inona sy ahoana na tonga anao mahay mira be toy io? Misaotra. Fa nampiana tena, izany hoe tamin'ny tanaty koralina mety hoe nanana fototra kely ihany rehetany nianarana tany dia avy eo hoana moa ny filaza hoe curieuse dia miezaka manitatra mijery zavatra be dia be dia izay. Ahoana kay ny fikarakarana volonao io? Tena misy traitement manokana ve ataonao aminy? Sasana amin'ny shampoing dia asiana soin. Izay hitako hoe ny kafantatra hoe mety amin'ny karazam-bolo ohatran'izao anahy izao. Dia izay. Inona ny fanirianao ho an'ny zanakao? Hira ihany koa ve sa zavatra hafa? Raha ny faniriako eny, hira hitendry ho ao anaty mozika be izy fa zay tiany ihany izay mety amin'ny ihany mataony dia ho ajaino. Mba inona kay le resaka hoe hay mandeha amin'ny pejy Facebooknao iny fa tsy azonao tsara? Hay a fankalazana voalohany ny journée internationale de la musique eto Madagasikara. Izany hoe misy an'io daty io fa tsy fantatsika le izy. Vitsy, tena vitsy ny olona mahafantatra ny fisian'le izy dia nosafidianay hoe anaovana festival anankiray. Tena misy mpanakanto be dia be ao anatin'le izy. Izay izy raha. Asaina ianareo anaraka foana an'izay vaovao momba izy io. Raha tsy niry ny angary dia inona no mety ho nataonao tamin'ny fiainana? Mety mpanjaitra angamba na astronauta na tsy haiko. Misaotra anao milay ianao. Misaotra indrindra. Kaiser, Kaiser, you is you, goes, goes, our, follow me fool. Kaiser, Kaiser, you is you, goes, goes, our, follow me fool.